Ora kabe. Misaotra atsika fiangonana rehetra, misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Ikabary za androany. Tena ikabary fa tsy hoe be safary. Satria mbola tsy mamboly fary fa efa mamboly vary. Ko te isaorana ny tompo izay nahary. Raha tsy faly amin'izany nareo aza mitehaka ho ahy. Ya, zay no ela. Manao azafady tompoko lahy sy tompoko vavy fa ny omby no fitarian-tsarety. Ny tady mazaka fitariam-bato. Fa ny azafady fitarian-teny. Azafady manemba na tompoko amin'izao ndraisaka fitenenana manoloana atsika vahoaka maro be izao. Manao azafady aho sao mantsy isika manantena varatra irihatra kanjo sendra kitsapo-tsapon'ankizy. So miandro tafondro itoboka isika kanjo tonga ny langilangy zozoro ka velona ny fanontaniana manao hoe fanakaiza ny voara no ambiato no atao loha rano. Nakaiza reo ray aman-dreny ny tanora fanano mikabary. Na izany aza nefa dia tsy teny hoe tsy rainy aho fa zanany ary tsy zokony fa zandrany. Fa na dia zanaka amin'ny hafa zaho dia mety ho rainy kosa amin'ny hafa, ary na dia zandry amin'ny sasany aza dia mety ho zoko koa amin'ny sasany, fa ny mananaina tsy ndray andro nateraka akoriny. Manao azafady tompoko lahy sy tompoko vavy raha mandray fitenenana eto anatrehantsika amin'izao taom-baovao izao. Manao azafady fa tsy hoe tampo ny fahalalana ao akoriny na ambony amin'ny fahaizana ka andeha isingo teny amin'ireo ray aman-dreny tompony aja sy ireo zoko be toray kiatsy voninahitra ireo andriam-bavy lanitra kitapo nofonosana. Loharano nisehoana fa no miteny tahaka ny vatoka izay maivana no atoraka, tahaka ny antsy izay maranitra adidy, tahaka ny tanana ka izay malady havanana, no miteny tsy mbarombaina, no miteny tsy ifanososena sy voninahitra ifanomezana, dia nomena ahy filoham-panorona ity fiangonana apokalipsy eto Madagasikara ity ray aman-dreny miteraka ara-panahintsika ny teny eto anatrehantsika anio. Ny aja ifanolorana, ny voninahitra ifanomezana, koa aja ho anao ny manome aja ny hafa. Voalohan-darana amin'izany ny ray aman-dreny hoy ny soratra masina, manajany rainao sy ny reninao mba ho maro andro iainana ianao amin'ny tany izay omeny Jehovah Andriamanitra ao anao. Ireo ny lamba tinafy hanikohanina ary trano itoerana, tahaka ny tongotra ny ray aman-dreny ka mahazaka ny soa sy ny ratsy. Nisy fiaretana tao, nisy fiafiana, nisy fijaliana ny antra tamin'izy ireo teo am-panabeazana ny taranany, ka natonga azy ireo olombanina ka tonga zanak'Andriamanitra itsika rehetra izao dia omena voninahitra ilay mpanjakany mpanjaka. Manaraka izany tsy anisy teny lava amin'ny fialan-tsiny intsony aho fa efa voailiky nitondra ny tenitsika teo lasa lavitra ny tsy mamapondro ka iombonako amin'izany fa hiditra avy hatrany amin'ny famalinan'ny kabary tsara lahatra nataon'ny solotenantsika teo aho, satria dia mbola tanora dia tanora tokoa izy nefa dia fa mana-talenta amin'izany kabary izany, ka izay no ialako tsiny indrindra fa tsy ambo havita mihoatra izay efa nataony teo aho noho tsy dia fahaizako mikabary tompoko lahy sy tompoko vavy. Koa ny voalohany teny dia ny fisaorana ilay nahary izao tontolo izao izay nanome antsika tombon'andro-pahavelomana, ny ay antsika amin'ny indrafo lehibe ary namelona fanantenana am-pontsika ny amin'ny teny fikasana izay nambarany tamintsika amin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Fa ahoana ity taona 2020 sy 2020 ity? Hoy ny teny fikasana ny menantsika efa 5 taona lasa izay manao toy izao hoe manamboara avatsy fa hiditra amin'ity tany Kanana izay nampanentananareo ity ny vahoaka an'Andriamanitra amin'ity taona ity.
Oke, okarana. Oke, laki lewa sama nana. Oke, okarana. Oke, laki lewa sama nana. Oke, okarana. Oke, laki lewa sama nana. Saudara tupku, waziririani ni ndera laza ni voninahitra mandrakizay. Haleluya! Fa aparetany antsika mandrakariva kosa ny faharopony azotsika ny lalam-pahasambarana sy ny fiadanana manomboka amin'ity taona 20 sy 20 ity. Tava menina mafy de mafy ny voninahitr'Andriamanitra. Arak'izany araba raha indrary no atolotra itony. Arabaina natsipaka ny taondasa 17 sy 20 iny ka velony miray aria mandia izao taona vaovao izao. Ny herendoza, ny deviana tambo, tsisy olo afaka andalana. Fa toy ny vorokely azo ny akaniny, ka sady tsy voasakan-drivotra no tsy voatanakazo, ka mihirahira hoe raha mitsangatsangana ao anala ka mare ny iramborona sy cyclone nava mitsoka mafy be zay ianao vao idiran-drivotra. Oke, okarana. Oke, laki lewa sama nana. Oke, okarana. Oke, laki lewa sama nana. Tompoko araba natratra izao taona vaovao zao isika mianakavy. Finaritra tsy diany soa, sariaka mitsenany tsara, mavelombolo ny fionan'ny mpiray fanantenana, fiangonana ray manontolo tahaka izao izay mifanojo sy mifanome voninahitra. Mavelom-panantenana ny fahitana anareo zandry, zanaka rehetra, miray fo, miray saina, ka mifampizara fity, mifampizara hafaliana mivaninandro tahaka izao. Manaraka izany hito ny zavokelyko sy nokely. Dia misaotra antsika mpiara-miasa sy ny fiangonana nanolotra fiarabana sy firaritsoa ho anay mivady sy ny ankohonanay. Mpiara-miasa isika ho hafa tsy mpiasa satria isika izao dia mpiara-miombina tokoa amin'ny fampandrotsony ity fiangonana ity. Koa toy ny mpiralamy anala isika, ianareo toko izaho tokonareo. Sa tsy zany ve? Oke, laki lewa sama nana. Oke. Ya, toy na tokoa ny fora mandray zany fiarabana sy firarintso zay natolotra reo teo satria teny mamy feny fakasitrana no pololotra teo ambavany mpitondra teny izay inoko marina fa teny avy aminareo rehetra ireny. Sa tsy zany ve? Saotra tompoko. Mirary koa raha mirary itombon'ny risipo eo amin'ny tsiraray ampandroso hatrany ny fiangonatsika ka anao tanana miara mandray sy soroka miara milanja tongotra miara mamindra isika rehetra amin'ny fahampiroboroboana ity fiangonatsika izay malala atsika amin'ity taona 20 sy 20 ity. Tava menina mafy de mafy. Fisaorana hono takany fary lavavany ka tsy lany mamina ka manatitra fisaorana feno atsika aho. Tamin'ny fanomezana zay natolotra reo teo, tsy kely izy ity fa tena be tokoa. Ary ho ambinin'Andriamanitra ane ianareo rehetra amin'izay nafoy vola aman-karena noho ny fitiavanareo anay mianakavy kely amin'ireto zavatsoa maro zay natolotra anareo anay ireto. Tao koa ireo zay nirarisoa sy ny araba anay mianakavy tamin'ny alalan'ireny afatra ny telefônina na SMS ireny. Voaray avokoa ireny afatra sy fiarabana firarintsoa izay nataontsika tamin'ny alalan'ny telefônina sy SMS ireny, ka dia mbola makasitraka koa izahay. Ary ialana tsiny fa mety nisy tsy voavaly noho ny amarony izy ireny na ny avy eto an-toerana eto Madagasikara na isika avy etỳ ampitan-dranomasina. Koa dia ararotina eto ny fankasitrahana antsika rehetra
sy ny fisaorana mitafotafo fa teo an'Andriamanitra ny ary izy rery ihany no amaly fitia antsika amin'ireny firarintsoa izay natolotsika reny koa dia ometsika voninahitra ilay mpanjakan'ny mpanjaka. Oke wakarana oke laki lewa samanana oke wakarana oke laki lewa samanana marina zany isika zao tokoa neny toy ny rano sy vary ka antsaha tsy mifanary antrano tsy mifandao toy ny molobilany ka iray miodidina ihany masiorony isika ka iray alahelo ary isika izao no antsoina hoe velona iray trano maty iray fasana koa arabaina ary isika mianakavy natratra izao asaramanitra izao engane ka samy atratra ny taona maro mitsingerina indray isika rehetra. Amen. Usalama lavitry ny rofy ambinina amin'izay nikirizana zaka manana ka amboly ka avokatra iompy anana ny matavy mivarotra azo tompony hahazo vady adanana zay mbola tsy manana ho tafita amin'ny fianarana ny mpianatra zay marary ho sitrany ny mitady taranaka hazo zaza izay mitady fandriana hita torimaso ka dia andry ampiadanana izay manambilany ahita vary sy laoka na dia lafo aza ny vidiny vary sy ny laoka izay manatsofina aoka izy ihany zerazay ny fanahy amin'ny fiangonana ny mandeha lavitra tsy ho tradoza isondroboninahitra aefa izay nirina rereny mpianakavy sy voninahitra Andriamanitra. Oke wakarana oke laki lewa samanana oke wakarana oke laki lewa samanana. Akoatr'izay dia mitodika aminareo ray aman-dreny amin'ny mahazanaka izahay faly tokoa mifianaritava aminareo ary amin'izao atsaramanitra izao dia miarahaba sy mirary soa atsika rehetra izahay mianakavy kely ireto ho toviany tsy toane ny etaponareo ka ho afaliana sy asambarana no anenika ny andro mpiainanareo ho lavo andro ianana ne ianareo mianakavy ka samy atratra ilay andro lehibe andrasantsika amin'ity taona 2024 ity dia mirary koa izahay mianakavy kely amin'izao fiarabana atolotra rao anay izao mirary andro lava ho didiny pasoavana ho anareo ho vy vato aina tompoko satria nareo tokoa aminay no toy ny terim-bohitra tsy azo javona avoana tsy mba metry hazo manga mamoa voangy sy volamena ka niendrika isehonitsika dia manga alokalofan'ny lanitra sy ny loko fotsy zay endriky ny oram-panala mariky ny fahadiovana ny fahamarinana ary ny fandresena oke wakarana oke laki lewa samanana oke wakarana oke laki lewa samanana oke wakarana oke laki lewa samanana oke wakarana oke laki lewa samanana
Sabar Jehovah Spastier Allah. Sabar Jehovah Spastier Allah. Suratul kelah, suratul bab. Firaritso 2024 ho an'ny rehetra tsy akanavaka. Raha mitena hoe kristiana rehetra dia ny malagasy rehetra zay, fiangonana rehetra, ny famima rehetra ary ny vahoaka malagasy na ny aty ampitan-dranomasina aty. Ry kristiana rehetra, vahoaka ny lanitra, ndao hiara-manandratra ilay emboka manitra, ho fiderana sy fisaorana n'ilay Andriamanitra, fa samy tratry ny taona sy ny asara-manitra. Na dia teo aza ny ady, fahoriana sy taraina, dia niezaka hatrany na mazoto na malaina, na azo tombonandro ka mbola velonaina, matanjaka rabata na matanjaka ratsaina. Misaorany Jehovah amin'ny zavatra rehetra, na mora na misarotra tsy misy fetra. Kobanjiny ny ho avy, ny lasa koa ivo, fandresena ho anao ny 2024. Ho taom-baovao mba ho taom-piovana, andresena tanteraka ilay asan'ny Satana, fa mba handray fitahiana sy fahagagana, ka ho levina tanteraka ilay fahantrana. Mena tandremo tehiriza trano ilay fahazavana, fa izany no voalazany teny fikasana, ka handray fahasoavana ny isa-tanàna ho amin'ny hery sy tanjaka sy fahasalamana. Ho taom-baovao ho taona tena zina, ampitombo hatrany ny firaisan-kina, anaisitra ny tahotra sy ireo fanahina, amafaniala elo ka hitondra fifaliana. Koa avao izay tondray ary ireo voady sy ny dina, ho azo antoka tanteraka fa handray fitahiana. Ianao no hisandratra ny fahavalo angina, dia ireo mpanenjika rehetra sy ireo mpanakina. Ho taom-baovao ho tena tao mpanafana, ampiroso hatrany ireo mbola mihanahana. Ho taom-baovao ho tao mpamafazana, ka ny asa rehetra dia atao ampitiavana. Ho taom-baovao ho tena tao mpijinjana, ka ho tanteraka amintsika ireo teny fikasana. Ho taom-baovao ho taona tena miavaka, ka ho tonga aminao ireo valim-bavaka. Ary farany, ho taom-baovao ho tao mpaminaniana, ka ho tanteraka amintsika ny tanjona sy ireo faniriana. Amena! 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 Misaotra antsika naharitra ny aino ary misaotra amin'ny mpanoratra dia ny tsiza fa mbola ny lolona solo izay any amin'ny faritany Fianaratsoa ihany mbola nomen'Andriamanitra ny tsindrimandry.